Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 12 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 13 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'onja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,4 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra fa hahatratra 2,4 metatra indraindray. Hisy ny alon-drano madinika avy any atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana malefaka miatoato ny any amin'ny tapany avaratra, Andrahona misitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any atsimo Farafangana noho ny alondrano antonony avy any atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy ny alondrano antonony avy any atsimo. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra na 46 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsinanana kosa izany ny andro manaraka ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any atsimon'i Toliara ary nisy ny alondrano antonony avy any atsimo. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, Mety ho lalovana orana tandrifin-drahona malefaka ny vao maraina any amin'ny manamorona ny morontsirak'i Melaky. Hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo Morondava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo ny alina, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo enina metatra manakaiky an'i Morondava, manodidina ny iray metatra kosa ny any an-kafa. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy maraina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'Antsohihy, Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, ho maina fa mety handrahona vao maraina manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony atsimo sy ny any amin'ny tendrony avaratra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra.